Backstage. Sehatra ho an'ny mpanakanto eto amin'ny Sky One Radio FM 87 800 isaky ny sabotsy amin'ny 9 maraina. Dia amim-pifaliana foana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidihana ny tokantranonao ho an'ny anio eto amin'ny fandaharana Backstage. Tonga soa indray. Manam-bahiny mahafinaritra be isika toy ny mahazatra. Dia tsy hiteny aho aloha fa tsy ho atsidika mianadahy mihitsy angamba e! Fa andao atao surprise ity vahinintsika ity satria mahafinaritra be ny fandaharana ho an'ny androany. Miarahaba Navalona. Miarahaba anao Rojo a, miarahaba mijery sy mpihaino ihany koa amin'ity indray mitoraka ity. Tonga amin'ny famaliana ny hetahetanareo mpankafy ny fandaharana Backstage ho amin'ny anio satria vahiny maro mpangataka tokoa nandritra an'izay 2 taona latsaka kely nisian'ny fandaharana izay ny mba handraisany anjara sy hiakarany ato anatin'ny fandaharana Backstage. Tsy hampiandry ela hamafisina ny arahaba izay efa nentinao teo Rojo a, ho an'ny mijery sy ny mpihaino a, manarafinaritra. Aza misy miala ao anatin'ny ora iray sy fefany manodidididina eo. Iza ary izany vahiny ho raisin'ny fandaharana izany ho amin'ny anio? Dradradradram. Ho arahantsika avy hatrany ary ny hirany aloha. Two, three, four. Tovolahy malagasy iray niriotra nangata-bady. Tsy toy ny fanaony rehetra fa hafa kosa ny azy. Izy irery ihany no nanantanteraka izany, nandom-baravarana ny vono varavarana. Tsisy nahafapetrahany teny fanao. Tao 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 katsakatam-parihy, aiso anay ilay kalabozy ô. Tao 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 katsakatam-parihy, tsy omena izy e. Fa tao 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 katsakatam-parihy, meo anay ary ny zandriny vavy ô. Tao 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 katsakatam-parihy, tsy omena izy e. Fa tao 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 katsakatam-parihy, meo anay ary ty reninareo e. Fa tao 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 katsakatam-parihy, tsy omena izy e. Fa nahoana kosa re te manao an'izany e? Zany hiady varotra ve mampanao an'izany eo? Atakalnay reny eo ny raim-bevoka. Atakalnay ho paositra kiroa. Atakalnay horombetana matavy eo. Atakalnay fo tanora tena soa e. Apetraho ary. Didinareo. Ny didinay dia efa efa mipetrapetraka zay ary no izy ka rosoy amin'izay ty zanakareo a lehibe ny ankizy ry mama nareo koa angamba efa leo aza misalasala hoa fa lehilahy marina no mijoro nareo zao mahalala zay rahateo tsy atoro fa tiako izy ka entiko mody ô. Sady efa lasa ny vodiondry Tao aho zay ary kala kosa e Zay mahery Zay osa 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 osa tanala. Anisan'ny heverina hoe zokinjokiny tao anatin'ny mandrafitra ny tarika i Rakema izay manoloana antsika mianakavy amin'izao fotoana izao. Voalohan-teny angamba aloha Rakema dia tonga soa ato anatin'ny fandaharana Backstage. Eh tonga soa ato amin'ny fandaharana Backstage mihitsy ah. Tsy nisy sampona teny an-dalana fa dia nda-tanàn'ny Tompo soamatsara tonga tato a. Dia miarahaba an'i Navalona sy Rojo. Miarahaba anao ihany koa. Tsy afa-misaraka amin'ny tantara ny tarika amin'ny ankabeany. Avy hatrany, inona ny azonao amidim-pitinana ny tantaran'izany hoe tarika Jeneraly izany? Fintiniko faran'izay fohy satria fotoana mandeha ihany an. Tamin'ny taona 1982 no efa nitendritendry teo ambony tamboho teo amin'ny pavillon Analamihitsy teo izay. Dia niainga teo ny eritreritra hoe ndao hamorona tarika dia atao hoe Le Mec d'Analamahitsy. Tany amin'ny 83, 84 tany an, nisy nitondra anay nanao animation tamina restaurant anankiray atao hoe Speedy izay. Dia variana ilay vazaha tao hoe iza ireto tarika ireto fa ohatran'ny tsara ny hiran-drahalahy, ohatran'ny mahafinaritra dia. Tonga tampoka ny aingam-panahy be hoe ataovy hoe Jeneraly ny anaran'ilay tarika. Dia angaha misy miaramila? Tsisy miaramila fa musique en général, zay nahatonga an'ilay hoe Jeneraly. Taminareo tamin'izany hoe mpitaingi-tamboho izany tamin'izany fotoana izany, efa nanana ny hiranareo manokana izany nareo aloha tamin'izay nentina tao anatin'ilay trano fisakafoana nolalaovinareo tao sa hoe hiran'olona no nilalaovina tamin'izany fotoana izany? Tena niranga be mihitsy ny tenitenena teo ambony tamboho. Fa rehefa tonga moa fotoana hoe hisarasaraka dia miparitakitaka izay ambokambona eo izany manao interprétation ambony tamboho eo. Aha. Tsy afa-misaraka amin'ny tantara hoa izany hoe tarika jeneraly izany. Mety maro ianareo no tsy mahalala fa anisan'ny mankalaza ny faha-35 taonany ny tarika amin'ity volana septambra ity. Tsara fitontona koa ilay izy. Eh mbola angatahan'Andriamanitra mihitsy ilay izy satria amin'ity taona ity izany an no 35ème anniversaire ny tarika jeneraly ka ho eritreretinay ho vitaina amin'ity taona ity, mety septembre mety octobre an, mbola angatahana amin'ny Tompo. Raha tsy mbola arafesina ny fitadiako an dia ny 29 septembre taona 1994 no nahafatesan'i Gaby ô! Izay mihitsy. Dia ny voalohan'ny volana octobre no nandevenana azy. Taty aoriana amin'izay dia heverina fa nisy ireo solofo dimbin'ny kanto izay namela-kafatra mazava ho azy hamelona ny tarika. Aorianan'ireto ireto no hamantarantsika misimisy kokoa ny amin'izay revy jeneraly izay. Andao harao indray ary. Indray alina asana marina fa natory teo ambony kanabe izaho sy ianao toa tsy tsaroako izany asana nofy ihany na mety ihany koa sondriana tokoa izaho sy ianao. Ny maraina indray, alahady tamin'izay, toa tsy teo ambony canapé izaho sy ianao, fa teo ambany nanao ladina an-tany, tsy fantatro intsony hoe taiza no natory izaho sy ianao. Fa ny tolakandro aty tsaroiko ihany satria niara-nikalo teny an-dohalo izaho sy ianao. Avy eo dia nanitsy hoe ny Analamahitsy satria eny koa no misy antsika roa izaho sy ianao. Ny alin'iny indray tamin'ny 10 izay Tetsy amin'ny hazo be raviny indray izaho sy ianao Dia nifanoroka, dia nisy nitoraka Fa misy tsy tia hoe mpifankatia izaho sy ianao. Izaho sy ianao. Fa ny ampitso indray tsaroako Lay fitia toa niova loko Fa tsy toy ny omaly fa nifamaly Izaho sy ianao. Fa nisy lehilahy iray sakaizanao taloha izay Novandravandrany sady nopany Izaho sy ianao. Tezitra aho dia lasa tady olon-kafa. Tsy tiako intsony hoe miara-matory izaho sy ianao. Ka vehivavy hafa indray no niaraka tamiko tamin'izay. Dia lasa nandeha tady canapé zahay sy malala. Frère Jacques, Frère Jacques, aiza ianao, aiza ianao, miandry an'i Martina, miandry an'i Martina, miandry anao, miandry anao. Fa sasa miandry any Antaninarenina, Martina sakaizanao, tsy maintsy mody izy anefa menina, vonjeo ihany sao tara ianao. Fa ilay vazaha izay mampiasa azy, tena tsy mivazivazy, izy anefa mba te hilalao, isangisangy, isangy aminao, raha tsy tongony ianao razaka, nono omena saka, ilay vazaha za rehefa mamamo, mila adinony ao an-trano hoe marina fa kiala Martina, kiala Janin Janin, nefa asa fa toa mahatamana, andeha ho sinoa sy karana, nefa asa fa toa mahatamana, andeha ho sinoa sy karana. Frère Jacques, Frère Jacques, aiza ianao, aiza ianao, miandry an'i Martina, miandry an'i Martina, miandry anao, miandry anao. Ny amin'ny enina efa latsaka fefany, kely sisa izy dia handeha, efa mamombotra ny entany, dia ilay entana mavesatra be. Kanjo teo ihany dia nisy nanontany hoe, misy zany andrasanao zany? Sasa miandry andrasaka tsy valana na i Paoly Raintompo hitarika ny lalana, raha tsy tongony ianao razaka, tondro omena saka. Rehefa tsy andrasan'i Paoly dia tonga, tovolahy tsy misy homonga izy nefa vetivety tokoa, mifanaraka sady izy roa, zay razaka voakasany ho any, tondro efa tsy ao am-bilany, zay razaka voakasany ho any, tondro efa tsy ao am-bilany. Frère Jacques, Frère Jacques, tary anao, tary anao, tsy antsoin-kala Martina, tsy antsoin-kala Martina, zay anao, zay anao. Frère Jacques. Raha nahenontsika tao anatin'ny resadresaka teo hoe efa 35 taona izay no nisian'izany tarika Jeneraly izany, nefa somary gagagaga ihany isika angamba satria tanora, tanora dia tanora ny olona izay hitantsika nihira teo. Efa rentsika tao anatin'ny tantara teo ihany moa hoe efa nodimandry i Gaby izay tena isan'ny hoe nitarika izany tarika izany. Miaraka amintsika eto i Andy izay azo atao hoe vato namelan-kafatra. Solofo sy Dimby ny tarika tao anatin'izay tarika Jeneraly izay. Miarahaba anao Andy a, tonga soa eto Backstage. Ee, miarahaba an'i Rojo dia miarahaba an'i Navalona dia miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any manaraka ny fandaharana Backstage. Ny fanontaniako voalohany angamba ny mazava be hoe ahoana no nahatonga anao hoe lasa ianao no atao hoe nandimby an'i Gaby tao anatin'izay tarika Jeneraly izay? Mety hoe fianakaviana, zanaka, tsy haiko. Sanjila. Tsara be, tiako be le valiny. Fa ataoko hoe zay e, chance ihany le izy zany satria be dia be ny tia an'io zavatra io, be dia be ny manantena ny nanao anazy, fa za aloha zany manao anazy amin'izao. Nanomboka tamin'ny 2009 any no tao anatin'ny tarika, hatramin'izao mbola eto ihany aloha. Nahatonga anahy tao an, tantara kely an, hoe nisy mbola boay kely zay an, dia efa tia mitendry gitara ihany koa aloha mazava ho azy. Dia nisy efa-dahy zay zay an, dia mpihaino jeneraly. Amin'ny kasety kely zay ilay izy, ratsy raiky zay ilay izy. Kopahako tanana marina aloha ry zalahy Tahiry, dia Bombo, dia Belaza, ireo izay efatra mitsam. Mpijery mpihaino jeneraly dia mihaino hoe tsara kosa izany revy izany rangahy dia nikaroka hoe aiza no mbola misy vokatra dia nareo hira le tsy dia malaza ireny ary ny anaranay dia mandeha moa izany ny fety karaoke mandeha ny lanonana any dia manao jeneraly ahako manala izany manala azy aho dia tampotampoka teo nisy razoky be tonga tonga tao amin'ilay toerana nisy anah tamin'izay Dia jereko, fantatro ireto bandy ireto a! I Benja no tao tamin'izay, dia ry Kema, hoe ahoana lty e? Ialahy hono manao jeneraly? Dia tena hoe eny tompoko a! Ary mety amin'lah ve raha ialahy no atao mpihira? Sady faly be ihany amin'izany. Na, teo ilay hafaliana, fa tahotra no tena betsaka. Satria ilay izy an, Mazava ho azy. sarotra be ny handimby Gaby izany e, tsy ho voadimby izany. Miezaka fotsiny aho zao a, miaraka aminareo zao manao any zavatra nataony amin'ny fombako fa tsy ho vita hoe ho copier-na izy sady raha vao copier-na dia tsy mety fa aleo atao a ny sangan'asany a dia asiana an'izay fahaizanao manokana kely any amin'ny tsefajefany eny. Zay ilay izy. Marihana moa fa i Benja ilay mandrangotra ny gitara beso izay anisan'ny zokiny indrindra ao anatin'ny tarika Jeneraly satria raha tsy diso ny fitadidiako azy i Andy dia efa anisan'ny nandrafitra ny tarika Jeneraly tany am-piandohana mihitsy Benja. Ee, membre fondateur mihitsy izy, izy anisan'le amle clip taloha reny izy le solomaso madnezy be iny. Le faran'izay zokiny indrindra. Ao izy ao mbola any izy mbola nitendry teo izy teo, ao izy ao ambadika ao. Fa anisan'ny tantara anankiray ihany koa izay an'i Andy an'i Andy ao amin'ny tarika Jeneraly i Rojo. I Rojo a, ato amin'ny Sky One, Rojo lahy io izany fa tsy ianao akory. Gaga be Mba azonao velabelarina kely indray ve ny finamananareo mirahalahy? Zay sy Rojo mpinamana efa ela be. Fa tsy niaraka nanao Jeneraly. Ah, izy, lery koa tia mihira be iny. Mihira mihitsy iny. Dia lery moa no tao amin'ilay toerana, ny DJ tao amin'ilay toerana nanaovako fetifety manala azy eo izany. Dia lery no naman-dry Benja niteny tany Androbe izy hoe, Taty aoriana moa izay ny resaka dia izao no teneniny hoe any misy zandry kely any an, ohatran'ny manao jeneraly foana rehefa mandalo ao aminay an, fa sao dia mba jerevan'laisany ny mombamomba anazy. Dia tonga tokoa ry zalahy afaka angambany afaka iray volana, nantsoin'i Rojo tamin'ny telefaonina amin'izay hoe f'aiza ialahy ity? Ah za hoa mbola aty an-tanàna, le olona ange efa tonga ato e! Le olona iza? I le olona ao amin'ny, le olona iza? Dia mody surprise ihany koa zany. Narirarira kely teo ianao. Niditra aho zany dia mipetraka. Ry zalahy koa efa tao dia nandeha ny hanina, ireny fa misy roa anakiroa be mijoro eo aloha eo, ahoana lty ry zany, asio hira telo aloha henoinay ary, nanao hira anaky-telo ahako, vita le hira telo, ay ok mety ka, tonga dia any tsika manao fotoana dia manao an'izao manao an'izao, dia io izay mbola tafaraka mandrak'ity ny androany. Misaotra an'i Rojo amin'ny lafiny anankiray izany. Merci Rojo a! Santionany amin'ireo hira telo natao tamin'izany ireto hira manaraka ireto. Navelanareo anjoretra e, navelanareo hitoretra e, mba niezaka niarina izahay nefa tsy ampy ny herinay. Mangetja ny tsindry hazo lena mahazo ireo tsy an'asa mahonena, tsy noheverina ny amin'izy ireo navela ireny ireny. Tosi-dalana ho amin'izay mitady, tsisy taminareo mba namboly vavahady, ny rariny nisaronana hatramin'izay, ka mety ny tsy rariny no ataonay, satria ny madinika e dia me madinika ihany ô. Ireo vaventy kosa de vokisana hatrany ô, nizara vilana zareo a, mamely ny havanareo a, rehefa tsy ao ny anjaranay hangalatra izahay. Raha mbolo mety sazy ihany ny ho valiny amin'izany ô, aleo zakainay moramora ny ho eny Antanimora. Tosi-dalana ho amin'izay mitady, tsisy taminareo mba namono vavahady. Ny rariny nisaronana hatramizay, ka mety ny tsy rariny no ataonay, satria ny madinika e de me madinika ihany ô, ireo vaventy kosa de vokisana hatrany ô, nizara vilana zareo a, mamely ny havanareo a, rehefa tsy eo ny anjaranay mangalatra izahay. Raha mbolo mety sazy ihany ny ho valiny amin'izany ô, aleo zakainay moramora ny ho eny Antanimora. Raha mbolo mety sazy ihany ny ho valiny amin'izany ô, aleo zakainay moramora f'izay mbola tanora. Hirahira kalkao rainjako maneno no atolotra anareo ry mpanarika feno Tafeo karakara isa toa nefa mo betsaka hatrany tsy be be raha tonga tsy revenareo fa zany andro teo a Tomboka ny ponga dila ny gitara tsaratsara angamba raha dia nefa raha oh yeah oh yeah Zany le farara zany le tara zany no teo a Zany zany no teo zany zany no teo zany zany no teo zany zany no teo asa raha ho tianareo asa raha tsy tianareo asa ny andro teo a. Tomboka ny vonga, mpila ny gitara, tsaratsara angamba raha tia nefa rano, oh yeah, oh yeah. Zany le farara, zany le gitara, zany no teo e. Zany, zany no teo, zany, zany no teo, zany, zany no teo, zany, zany no teo. Asa raha ho tianareo, asa raha tsy tianareo, fa zany ihany no teo e. Eo ary e. Sanatria zany, sanatria zany, sanatria zany, sanatria. Asa raha tianareo, asa raha tsy tianareo, asa ny anao hatreo. Ny ao aho i Andy a, anisan'ny tena nahalasa ny saiko mihitsy taty aoriana hoe ahoana re ny fandraisan'ny fiarahamonina, indrindra indrindra ny mpanakanto, hoe i Andy no naka ny toeran'i Gaby tao anatin'ny tarika. Misy feo nandehandeha ve hoe zala amin'izao tsara? Ny mpiteniteny koa ohatra hoe io ve dia vita? Tsy haiko. Zany indray tsy olana izany satria nahoana? Za mifandray be amin'ny fiarahamonina. Za tsy dia manana olana amin'ny fiarahamonina. Ny mankasitraka aloha no miteny hoe tsara fa tohizo be dia be. Le miteny hoe tsy milay fa aza tohizana, tsisy sahy. Tiako be. Tsy hoe tsisy sahy masiaka loza fa tsisy mbola niteny aloha hatramin'izao hoe fa mety manana ny eritreriny izy ihany hoe tsy mety izany ataon'iry izany an fa kobono anazy. Moa za moa miezaka ihany koa manao an'izay zay vita. Tsy afaka hamorona ny tsy misy koa nge fa zay vita ny atao e. Ary ny fianakaviana? Ny fianakaviana mampirisika mazava ho azy moa satria ny ao amin'ny fianakaviana koa ny ankamaroany mpanao mozika daholo dia mandeha ho azy eny ilay izy izany hoe alefaso letsy manohana an'lah foana izay e! Dia merci ihany. Ny fahitako ny tononkiran'ny Jeneraly izao raha ny fantampantatro an, satria mbola tena zaza taty aoriana ny tena dia somary mampiasa tononkira mivantana. Tonga dia mahitsy ho an'ny fiarahamonina izay. Tsy nampaninona an'i Andy ve ilay izy hoe ataoko hoe anaty farango sosona hoe za bandy kely ity izany izao no mitondra teny, mitondra tenin'ilay razoky be handeha hiteny an'ireto fiarahamonina ireto sy ohatran'izany. Eo mihitsy ilay izy. Ilay hiran'ilay Gaby araka ilay notenenina teo hoe mivantambatana aloha raha izay an. Nefany an, Tsy very mihitsy le izy nanosoratany tany amin'ny 1982 ary an, tsika efa 2018, mbola mitombina. Zany hoe amin'ny maha mpihira anah an, tsy ny taonako no ijerevana an'le zavatra ho teneniko fa le zavatra tenenina fotsiny an no henoina hoe na iza nanoratra anazy na iza, na ohatra hoe ireny misy mpikabary nefa ankizy kely. Mety izany, tsy olana mihitsy izany, tsy voatery lehibe foana ange no miteny e, fa afaka miteny izay tokony hiteny an, dia za aloha izany ny eto an, tsy quoi, tsy mandeha io. Aa, nenah indray ny hira aloha nomeko sehatra be dia be amin'izao fivahinianan-tarika izao an, ary dia tena araraotiko mihitsy. Reto hira roa manaraka ireto an, ny anankiray ny toaka, heveriko hoe hira faneva any amin'ireny cabaret sy any Tena mahay amin'ireny daholo ny karaoke olona ireny rehetra, an. na le mbola Aa. kelikely ireny ara tena mahay be an'izay hira izay Fa ny avokoa. tany an'ala tompoko a, dia ho atolotray ho anao, indrindra ho an'ireo efa zokinjokiny tia tango a, dia atolotra am-pitiavana ho antsika mianakavy. Mitoka re mazana tena fandrika malama mahatonga fahotana ota be tsy hay tononina. Mitoka re indrisy diso vitany tsy nisy fa vao mainka koa mampisy olana eo amin'ny fiarahamonina. Maro be ireo mafy ady mbola misotro na efa hivarina any an-kady aza mbola misotro. Tsy mety fa efa tena miankin-doha ka ny maraina vao mifoha mangovingovy izany. Mitoaka re ranamana tsy mba sarotra ananana fa manary ny eo an-tanana ilay kely anananao no lasany. Mitoaka nefa tsy ajanona na dia mila tsy havanona ho an'ny tsy mahalala olona bota kely lasa tapany efa miova hatramin'ny endrika mbola menamena hatramin'ny molotra mbola misotro tsy misy ny fezana hiala fa rehefa tena lasa adala vao afaka. Mivoaka letsy rahalahy, teza efa vita izay, maninona raha ovaina indray, tsy sanatria ovaina tena. Ny tena mantsy ry olona, fahavalon'ny mpiara-monina, pozina tsy hay tsononina, aretina manimba saina. Rehefa hita fa tsy lasa intsony dia mba ok'izay, ok'izay. Tsy ho lany any ny toaka sy rongony fa mba ok. Maninona raha zavatra hafa indray no atao dia manova kilalao mikitikitika. Izao anie ry zareo efa nisoroto ho anareo farany navelako eo ny antony dia tsotra ihany raha samy hisotro daholo ny vahoaka manontolo iza indray no hanolokolo. Reo mamo lava be vilany. Zao ery zao no hetsiko anao mba retona Ilay fotoana zay adinoana Fotoana izay niarahantsika tany an'ala Fa teny indrindra isika roa no nifanadala Nioty voninkazo teny amoron-kady Toa mpanambady andro alahady Nitangotango foana teny Berandia Nanditango teny amorom-parihy. Reo sika borokely zay retany lavitra eny Ireny no mozika zay nandihizantsika Nakipiko ny masoko nangovitra ny molotro Saika hilaza zavatra kanefa tena tahotra Fa vetivety teo injany nisy feo Toa feo nangoronao hay va re ka feonao Nibitsika mangina nitady ny hatoriana Fa vizambizana ka hiala za za za. Velarinao teo ao an-tany lambahoany, tsara aoka izany, toa anao ihany. Dia teo indray isika roa no nandihy, fa nangatsiaka tetsy amoron'ilay farihy. Nihanalefaka ny feon'ny mozika, nandihizantsika tsisy nahita. Tsy misy koa nahare zany re zany afa-tsy izaho sy ianao rery ihany. Tsy nahalala nody fa tsara fanafody ka tany an'ala tany saika norina akany. Ny lanitra no tafo fitia no sakafo raha vitan'izany moa maninona tokoa. Indrisy rediredy ianao ve tsy ho bedy kanefa azo atao raha manaiky mamanao. Lazao azy mangina ny tena fifaliana fa any an'ala any no ahitana an'izany. Mbola tsy sahy. Tsy nahalala nody fa tsara fanafody ka tany an'ala tany saika norina akany. Ny lanitra no tafo fidy ireto sakafo raha vitan'izany moa maninona toko. Indrisy rediredy ianao ve tsy ho bedy kanefa azo atao raha manaiky mamanao. Lazao azy mangina ny tena fifaliana fa any an'ala any no ahitana an'izany. Dia izay. Hanao ahoana sy toy ny ahoana no mety ho programan'izay hoe tarika jeneraly izay, indrindra ihany koa efa natsidiky Navalona teo hoe ao anatin'ny fankalazana ny faha-35 taona ny tarika izao hiditra amin'izay fankalazana izay. Mety hisy ve ny hetsika manokana raha ataontsika hoe ny programa akaiky indrindra ho ataon'ny tarika jeneraly? Ee, ny amin'izay 35e anniversaire izay izany an, araka ny tenin'i Kema teo hoe mbola angatahana amin'ny Tompo izany ny, ankinina amin'ny Tompo ny hahavitana anazy fa miezaka ihany izay hanao an'izay aloha amin'ity taona ity, raha tsy vita moa izy izany dia ho atao amin'ny herintaona satria mila mpikarakara koa mantsy ilay izy fa tsy afaka tsy afaka atao hoe ataotao fotsiny eo ndao rangahy hanao antsika. Iray izay. Fa ny tena ho ataonay izao ato ho ato an, dia somary hitety faritra izay angambany. Mety ho any Toamasina any izay amin'ny volana oktobra eo, farafaran'ny volana oktobra. Antsirabe ato ho ato, mety hisy Majunga, izay vita e! Izay vita izany no ezahanay ho atao an. Dia ny eto an-tanà aloha izany efa mazava iny fa misy koa. Iny moa izany efa tsy any iny. Fa eo mihitsy no mahatonga anay hoe aleo mivoaka kely ry zalahy aloha satria any koa be mpitady be ilay tarika hoe ary nareo toa tsy mba mankaty mahintsy. Ale izy satrinay ho any. Fa antsoina ihany nareo mpikarakara hoe antsoy izahay kony a! Ein. Anisan'ny fahafantarako azy aloha, indrindra tato anatin'ny taona vitsivitsy maromaro, dia tena miorina eo ambony fanaovana cabaret ny tarika. Marina ve izay Andy? Ee, marina izay satria ao aloha izany ny hitanay hoe manavanana anay kokoa noho ny concert. Nefa nisy concert natao ihany izany fa tao amin'ny cabaret no manavanana kokoa fa tsy voatery hijanona eo akory e. Fa miezaka koa fa hanao concert tsika ka aza matahotra. Izay koa mantsy efa be mpitady izay concert izay an. Ho ataontsika izy fa aza matahotra nareo. Aha. Azo lazaina izany hoe isan'ny mety manavanana ny tarika ihany koa ny fanafanana lanonana ny Tiako tenenina ohatra hoe raha misy lanonam-pianakaviana na ihany koa mariazy sy ny sisa sy ny sisa, matetika aho maheno jeneraly foana, izany hoe mety misy ve ny fahafahana ihany koa izany, possibilité hoy ny teny vahiny hoe iny fa ny tarika jeneraly no nanafana an'ity mariazy anankiray ity. Inona moa ny olana ko fa soavana izany ko! Antsoy izahay fa tsy maninona ka! Afaka manao. Fa ny tarika matetika raha ohatra hoe antsoinareo, tsy hoe matetika moa izany e, fa raha ho antsoinareo izay ohatra hoe any amin'ny mariage na ohatr'izany an, en tant que tarika jeneraly izay no tonga any, izany hoe tsy manao hira olona hafa izahay fa hiran'ny tarika ihany no ataonay. Misy mantsy miteny hoe mba asivo interprétation kely ihany ry zalahy a! Angambany izay efa ho an-dry zalahy le mpampandihy le orchestre le, fa ny anay hiran'ny tarika jeneraly ihany. Amaraparanantsika ny resaka aloha, inona ny olana ho an'ny tarika manokana? Ny olana eo amin'ny tontolon'ny mozika ny olana satria ny tontolon'ny mozika mivoatra be. Zay tsy dia zatra manao matraquage. Iny ngamba ny olana ho anay ary mila ovaina kely angamba izay eo amin'ny fisainanay mihitsy. Tsy haiko hoe fisainana ratsy ve sa tsara ilay izy fa tsy dia manavanana ny tarika ohatra hoe mahavita rakitsary na ohatr'izany ny hoe ity ity zavatra ity popio na ity zavatra ity alefaso. Tsy izay fotsiny angamba no olan'ny tarika fa afaka ovaina koa nefa izany e. Izany hoe mbola mamoaka rakitsary vaovao ve izany ny tarika amin'izao? Mazava ho azy, ny tarika tena miodina tsara mihitsy izao, miodina tsara mihitsy izy izao an. Namoaka album izay na audio nisy fotoana dia. 2015 izay raha tsy diso ny fitadidiako azy. Navalona moa ahy an! Mpankafy, mpiondana. Dia ilay izy moa tsy dia hoe natao hitadiavana vola fa hanam-, hi-marquer-na an'ilay hoe tarika fotsiny tamin'izay an, édition limitée izay ilay izy efa tsy hisy intsony an. Mieritreritra izay atsy ho atsy an, mety amin'ny herintaona hoe hanao deuxième album na ohatrohatran'izany na Reprise io. DVD, dia ho hita eo e, ho hita eo, ho hita eo ny hivoakany, ho hitantsika eny ihany. Raha za ianareo mpikarakara fampisehoana tamin'izany fotoana izany ary efa notsiahivin'i Rakema teo fa reny vazaha reny efa nahita formule hoe Black Jack miaraka amin'ny Jeneraly dia miampy raimbilanja poaka be Tena izany. henjana be. Mety Reto be ny ny hira blouson manaraka indray koa ary. Reto ny hira manaraka indray. Aza fantaro dada malala fa miantso ny zanakao aho Fa tsy fantaro ianao na mihaino na tsy mihaino ahy ianao Iza moa no hampita ny teniko? Aminao any am-pasana any fa ny olon-drehetra nafarako tsisy hita fa tany dia tany tsy nisy any verina intsony fa tory sy tory sy renoka manadino ny tsiron'ny tany vereka ny sitaka te hiverina nefa tsy afaka mihita raha teo fasana kalokalo ary sisa no azoko atao fa hitafatafaky isan'andro aminao dada malalo mampamangy amin'ny rehetra any tsy hoe sanatria re miadaladalany refoko refoko any dada malalo raza ianao fa tsy olona raha ina ianao ka miverina ty de tsy anisan'ireo fokon'olo ah. Tsarara tsororon tsarara tsororon tsarara tsarantsantole tsarara tsororon tsarara tsororon tsarara tsarantsantole velatsiandreo matsirery sy mbola toresitory tena aminareo zay nefa tô tsy valena akory ia ty efa manerinerina reborofinanareo no hiverina hoa aoka tsy ny alina nefa mataotra ny velo rehetra tsy laitra mbala ny fanadinoana ny fisehon'ny angatra tsy aleve mba amin'ny nataonanareo no mivokatra ilaza ho azy dadako zay e fa ny andratry ny elo zay e fa izy foana no atsotsola ka sefo mamaly fa mana fotoana dada malalo mampamangy amin'ny rehetra any tsy hoe sanatria reny miadaladalany refoko refoko ihany e dada malalo raza ianao fa tsy olona raha ina ianao ka miverina ty de tsy anisan'ireo fokon'olo ah. Tsarara tsororom tsarara tsororom tsarara tsarantsantole tsarara tsororom tsarara tsororom tsarara tsarantsantole velatsindra velorera zay mbola mirenireny fa nahoana no anontaniana kanefa de tsy amiteny akamoana ary vesa marenina sakosa sary tenenina aveo le faratsy fanahy manao zay mamasotra manadala velona efa sakosa manany ihany tsy misangy amin'ny materadada fa aza de be vinany aoka tsy hifanalika fa matsy velona isika miaraka ihany ve tety an-tany de aiza indray no isan'izany dada malalo mampamangy amin'ny rehetra any tsy hoe sanatria re miadaladalany refoko refoko ihany dada malalo raza ianao fa tsy olona raha ino ianao ka miverina ty de tsy anisan'ireo fokon'olo ah, tsarara tsarara tsororom tsarara tsororom tsarara tsarantsantole tsarara tsororom tsarara tsororom tsarara tsarantsantole. Dada malalo mampamangy amin'ny rehetra any tsy hoe sanatria re miadaladalany refoko refoko ihany dada malalo raza ianao fa tsy olona raha ina ianao ka miverina ty de tsy anisan'ireo fokon'olo ah. Tsarara tsororom tsarara tsororom tsarara tsarantsantole we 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 tsarara tsororom tsarara tsororom tsarara tsarara. Zany vehivavy zany no nameko ny hatanorako votojo azy aho dia avy hatrany nihetsiketsika ny adalako zany vehivavy zany navahako tanatiny maro fa nampifaly sy nampitomany ary tena hita fa nasaro-piaro tsara tarehy matoa mambabo ahy tsara tarehy no tsara fanahy tsy hitanareo efa tsy aiza fa eo anilako eo mibanjina ahy mandray ny tanako manoroka ahy. Miantso ny anarako tsy renareo, izaho nefa toa mandre ilay feo. Telo. Zany vehivavy zany no mahalala ny tantarako, tsaroako tsara fa mbola izy ihany namadibadika ny anarako. Izany vehivavy zany anisan'ny tena be fitiavana, tsy anjely akory izy fa olona ihany fa tena hita fa tiavana. Malala izany ny fianakaviana, mahatsapa izany ireo namana tiana, fa izy anie sady masiaka no tsotra be. Tsy hita an'isa ireo izay nampiany aho, fa tsy hita isa ireo izay nitalaho fa novonjeny. Nareo ankizy, nareo ray aman-dreny, telo. Zany vehivavy zany namela mamy ho an'ny zanany, ka angatahako ny Ray any ambony any mba hanitsara ny fianarany. Izany vehivavy zany iraiko mba ho fahatsiarovana, tsy sento intsony aho na hitomany, satria ny foko efa torovana. Fantatrareo fa tsy natsaka akory, fantatrareo fa tsy hipody intsony ny fanahy izany, ny embona azy dia mitoetra eny ihany. Na ny voady nifanoloranay sy ny adiady izay nifanaovanay tantaranay, ka nahatonga ahy hanao izay irizay. Zay ô. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, ny embona azy dia mitoetra eny ihany. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, no nahatonga ahy hanao zay iry zay. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, ny embona azy dia mitoetra eny ihany. Zany vehivavy zany, zany vehivavy zany, no nahatonga ahy hanao zay iry zay, zay. Rehefa voalazan'ny tarika teo moa izany ny hoe anisan'ny olana tena sedrainy eo amin'izay hoe resaka matraquage izay dia ohatran'ny tiako sy mbola sintomina kely ihany izay aloha satria maniry ohatran'ny mianana aloha amin'izao fotoana izao i Andy ny firoborobon'ny mpanakanto indrindra amin'izao taonjato izay iainantsika mianakavy izao. Inona maharatsy an'ilay matraquage? Tsy hoe ratsy izany ilay matraquage amiko fa ilay izy izany ohatra ny hoe asiako ohatra kely e, ohatra hoe misy le famoronana mihitsy moa zany e, zay no tena tiako tenenina fa tsy de tena hoe matraquage, tafiditra ihany le matraquage, ohatra hoe za zao ataoko hoe mety hahay hamorona mety tsy hahay fa hamorona hira zao ohatra ny ahy de ho alefako le izy de ho alefako amin'ny haino aman-jery de na mety io na tsy mety an de Alefa foana. Alefa foana, na mety io na tsy mety de voaray automatiquement eny am-pototsofin'ny olona io, zay zavatra zay nefany an tsy hoe ratsy na tsara fa ny ao amin'ny tarika tsy de manana an'izay saina izay hoe ho popiny ity zavatra ity satria forcena ho amidina anona fa rehefa manao zavatra fotsiny de atao de mandeha izy, mety tsy mandeha izy an, ao zay angambany le izy. Aha, niresaka an'izay famoronan-kira izay ihany ianao teo i Andy an. Tamin'izany fotoana izany, niarahantsika nahare teo hoe Gaby no namoron-kira ny tarika Jeneraly. Amin'izao fotoana izao, nosoloinao ihany koa ve izy teo amin'izay toerana izay? Mamoron-kira ihany koa ve i Andy izany? Ny tena marina mety tsy mahay an'izay tsika satria mety inona moa no tsy hahaizana mamorona? Afaka mamorona ange amin'ny maha hoe mamorona. Izay zavatra ataonao hoe za mamorona ianao mety foana iny satria création. Fa tsara kosa ve le izy sa ratsy? Eo kosa le asiana anona hoe raha ny anahy zao hitako hoe sarotra kokoa ary satria za zao mandimby an'i Gaby andrarezina be. Efa manana anona zany aho hoe référence hoe aiza ho aiza amin'i Gaby lery a, ohatrohatran'izao a, iny zany afaka hitsarain'ny olona anao. Fa le mamorona ianao ohatrany hoe mamorona ianao a, tsisy référence mihitsy ianao fa mamorona fotsiny ianao, ça passe ou ça casse, verinao ihany foana zay, ohatr'izay. I Andy a, alohan'ny nandraisanao ny tarika, fantapantatrao ve hoe teo amin'ny firy teo ny hira izay voaforon'i Gaby fony fahavelony? Tena misimisy ihany an, fa angamba ny raha ny tena hoe fantatra aloha izany mety any amin'ny 50 any e. Fa mety misy be da be mihoatra an'izay fa tsy fantatra. Ary hono hoa, misy amin'ireo hira noforoniny ve mbola tsy nihirainao mihitsy mandrak'ity ny androany? Ohatran'ny nahita mantsy fa tsy fantatro hoe mety any anelakelan-trano angamba ny hihirana azy. Misy ka, misy. Misy satria ilay izy tsy hoe tsy ho hiraiko fa ilay izy izany an, Zay moa tarika de tsy maintsy hoe anaran'ny tsirairay le izy zay vao vita le ensemble an, de mbola indraindray le fotoana koa hohanina hoe le hanina indray e, de indraindray aloha manao zay ohatrany hoe fampiantso de hoe misy an'le hira ohatr'izao iny e, de samy mihaino any de avy eo manambatra fotsiny avy eo de mikarokaroka kely asiana an'le sira kely sy poivre kely amin'le mozika le izy an, de mety fa ezahana ho atao tsikelikely koa e, zay no tena tsy mety raha vao tonga de atao hoe Ry zany daholo ary e. Ndray aroso. Fa mena tsikelikely le izy. Nisy hira anankiray izay mantsy somary nanahirakirana ihany ny nandefa azy tompoko. Tamin'ny haino aman-jery teto Madagasikara mihitsy no tiako tenenina. Mopera ny lohateniny. Aa i Andy a, reny izany dia tena tonga dia nosokajianao hoe tsy ho velomina intsony aty aoriana satria efa somary nanan-tantara ihany mantsy, nivatambatana be ilay hira, be ihany koa nefa ny nametraka Lesoka teo ambonin'ilay izy hoe aa tsy tokony navoaka ireny a, indrindra indrindra amin'ny haino aman-jery. Ee, raha ohatr'izao aloha izy ho amin'ny haino aman-jery ohatr'izao tsy mbola nanao an'ilay izy ahako raha tsy diso aho, fa any amin'ny cabaret anisan'ny hira be mpangataka be izy io. Tena Mahagaga e! na efa tapitra ara ny Mbola cabaret misy sy ohatr'izany dia misy manontany hoe le mopera tsy nataon'laisany. Efa manorina ianao mopera, tena be mpitia be iny hira iny. Dia nefa an'ilay izy an, eny e, mafimafy le zavatra teneniny fa ok izay ho any. Madiva hifarana ny fandaharana hira mialohan'ny farany ity. Fa lasan'olon-kafa ilay vehivaviko. Ilay saika handrindrandrindra ny ho aviko. Na izany aza tsy tiako ny hiverenany fa naleoko hanadino ny avenir. Fa na dia taitra dia mody tsy taitra sao lazainy hoe tatajaitra. Tsikitsiky lalandava milatava. Fa na dia fo dia mody tsy voa fa vao maika atolano. Tsy mitanondrika an'ankizy dia tena ankizy. Indraindray anefa aho mahatsiaro ihany. Mahatsiahy ireo kilalao ela tany. Tsy tiako intsony ny hamerina indray. F'izay vita dia naman'ny vita eny am-pizay. Fa na dia toro dia mody tsy toro mijaly ny any. Tsy maintsy mijoro tsy mitaraina velively na kely dia kely. Ah, fa na dia simba dia mody tsy simba fa mandray rano amin'ny zinga kotsakotsaina reny lody tonony fo. Fa niverina indray hoa. Ho raisiko ve sa kosa ho laviko? Fa ho tonga izy. Dia teny am-parafara avy hatrany dia napetrako ny gitara. Fa na dia ilaiko dia mody tsy ilaiko fa somary ampifilafilaiko. Herinandro vao mitsanga toa vehivavy janga. Fa na dia tsy tiako dia mody mba tiako nefa avy eo dia ariako tsisy intsony ilay fitia ka sorry andia. Fa na dia ilaiko dia mody tsy ilaiko fa somary ampifilafilaiko. Herinandro vao mitranga toa vehivavy janga. Fa na dia tsy tiako dia mody mba tiako nefa avy eo dia ariako tsisy intsony ilay fitia ka sorry. Amaranantsika azy ary e. Mampalahelo rehefa tapitra ohatran'izao ny fandaharana, mahatsiaro malahelo foana izay sy navalona na iza na iza ho faranana eto ny tamin'ny rehetra izay nandalo teto aloha. Dia inona ary Yandy a? Ny hafatrafatra faraparany na ihany koa ny zavatra tianao ho hatevenina na hitodika any amin'ny mpankafy isika na hitodika ao amin'ny mpikarakara hetsika ihany koa ihany koa na afaka manome hafatra ho an'ny tarika rehetra teo. Indrindra ny mpijery sy ny mpihaino ny Sky One. Ee, ny hafatra farany e! Misaotra anareo aloha an! Mbola mijery hatramin'izao fa tsy namadika an'le le afera an! Mbola eto tsika, mbola eo nareo matoa maheno anay, tsy nizapy nareo. De ny hafatra manaraka hoe reto ny tarika jeneraly an! Misy an'i Vonona teo amin'ny bateria an, de Tax teo amin'ny gitara an, de Kema, Rakema teo amin'ny gitara sy ny feo lafika an, de Raoma tetsy amin'le clavier an, de i Benja teo amin'ny gitara basse, de za no eo amin'ny feo an. Reo zahay an, de mbola manantena anareo hanaraka anay foana ary zay mbola vonona ame fafapo anareo foana hatramin'izay nanarahanareo anay ka hatramin'izao. Sur. Nahafinaritra ny fiarahana tompokolahy sy tompokovavy a, satrinay mbola hangataka hira amin-dry zareo ihany ny fotoana ihany koa manapetra rojo fa tsy hoe 18 taona manaraka indray akory vao hivahiny ato anatin'ny fandaharana akory ny tarika jeneraly fa zay ny hira hifanaovantsika veloma ary dia isaorana eram-po eran-tsaina ny mpiara-miasa rehetra, nisy an'i Jah dia nisy an'i Dina teo amin'ny fakana ny sary, nisy an-dry Janice ry Setra sy ry Faly ny fampitana ny seho ny fampitana ny feo sy ny sary tany amin'ny toerana rehetra nisy antsika mianakavy. Anisan'ny nalahatritsika manokana hamaranana ny fandaharana 18 taona ny tarika Jeneraly, mifono hafatra be izy ity, indrindra ho anareo andriambavilanitra Hira fahatelo miompana ho anareo vehivavy natolotry ny tarika manokana ho aminy anio ity hira ity satria efa nandeha teo ny vehivavy sy ny inona izy teo ry Andy? Na dia izany aza. Ka dia maleova malasana hoy ny fitenena satria adidy mavesatra tokoa ny hiantsorohanao ry Andy a, izany hoe mahandimby varatra raha izay angamba no azo ilazana azy fa dia amin'ny manaraka indray rehefa misy ny fotoana. Ee merci anareo nandray anay de. Mivoha anareo foana ny varavaran'ny fandaharana. Sur, zay koa mazoto mihitsy. Okay. Mankasitraka e! Veloma daholo tompoko. Hira farany amin'ny fandraisanay anjara eto amin'ny Backstage, 18 taona ny lohateniny. Ao ary. Hafa ny andro niainana, hafa ny ankehitriny, mbola hafa ny omaly io, reo kilalao fahiny. Taloha ny ankizy milalao, madio ny ao an-tsainy, ankehitriny tsapanao be reo ratsy fiainana. 18 taona ny ankizy vavy taloha toa maotina avokoa. 18 taona ny ankizy vavy ankehitriny rainy virjiny. Mahavariana sy mampahonena fa izy ireo indray reny mivaroteno. Tafahoatra ny fitiavam-bola ka manararaotra ry ingahy be sola. Te hanan-karena mendrika sy bika ka manao fiainana alika. Te hanan-karena mendrika sy bika ka manao fiainana alika. Fangala-bery fahiny hiafinafina amin'ny saina madio no vizana ankehitriny io, nanjary teti-dratsy izy io. Taloha ny ankizy raha misangy, sangy tsy misy ahiahy, ankehitriny langilangy io, io no mba sangin-dry zalahy. 18 taona ny ankizy vavy taloha toa maotina avokoa. 18 taona ny ankizy vavy ankehitriny rainy tsy manan-tsiny. Mahavariana sy mampahonena fa izy ireo indray reny be mivaroteno. Tafahoatra ny fitiavam-bola ka manararaotra ry ingahy be sola. Te hanan-karena mendrika sy bika ka manao fiainana alika. Te hanan-karena mendrika sy bika ka manao fiainana alika. Taloha tanora lahy sy vavy rehefa mifankatia dia miseho amin'ny mpianakavy io izay vao miara-dia. Ankehitriny kosa hafa kely, ataony aloha izay azony atao, efa mipiky ny mademoiselle io izay vao manao ny fanao. 18 taona ny ankizy vavy taloha toa maotina avokoa. 18 taona ny ankizy vavy ankehitriny tsy misy virjiny. Mahavariana sy mampahonena fa izy ireo indray reny be mivaroteno. Tafahoatra ny fitiavam-bola ka manararaotra ry ingahy be sola. Te hanan-karena mendrika sy bika ka manao fiainana alika. Te hanan-karena mendrika sy bika ka manao fiainana alika. Backstage. Backstage, sehatra ho an'ny mpanakanto eto amin'ny Sky One Radio FM 87 800 isaky ny sabotsy amin'ny 9 maraina.